Misaotra anao misafidy manaraka ny fandaharana Solanga eto amin'ny pejy vaovao 24 sept. Miarahaba tompoko vavy, manaona tompoko lahy. Miverina amin'ny laoniny indray ny fandaharana Solanga amin'ny izao fiandohan'ny taona 2026 izao, fiandohan'ny taona, koa dia manatitra ny arahaba tratry ny taona. Araka ny efa nampahalalana antsika androany atoandro dia ny Pasteur Mayol no vahinintsika. Miarahaba anao Pasteur. Miarahaba anao Johary dia miarahaba antsika vahoaka malagasy rehetra na ny eto an-toerana na ny aty ampitan-dranomasina manaraka an'ity fandaharana Solanga ity dia miarahaba antsika rehetra tratry ny taona vaovao indray. Ya. Raha vao miresaka amin'i Pasteur Mayol, ny anisan'ny voalohany mampalaza anao dia ny fiandohan'ny taona ohatr'izao. Inona indray no lazain'ilay rangahy iny ny faminaniana izay tonga ao aminy? Avy hatrany dia mivantana ny fanontaniako. Inona tompoko no hitranga amin'ity taona ity araka ny faminaniana voarainao? Fa henoko mantsy fa efa nahazo faminaniana ianao ho an'ity taona vaovao ity. Ah, voalohany aloha izany, misaotra betsaka fa sambany aho vao mba voaasa teto amin'ity fandaharana ity e. Eny tompoko. Dia misaotra anao amin'ny fanasana izany e. Resaka faminaniana mahabe resaka be an'ny olona izy io. Tena mahabe resaka be ny olona ary tsy vitan'ny hoe mahabe resaka fa tonga dia Ho an'izay tsy mino na ho an'izay tsy tia milisy tonga dia ompa evangelika daholo no no mivoaka. Kanefa ny ireny moa tsy zavatra tsy dia atao mahagaga izany fa rehefa mivoaka ireny faminaniana ireny matetika tsy mino ny olona. Ary ny maro an'isa mihitsy no tsy mino. Mampatonga an'ilay ompa ilay tonga aty amiko hoe mpaminany sandoka hoe. Satria nisy tsy tanteraka tokotrany anie e. Devoly e. Aa ilay anankiray Le 2013 ihany anie no tsy tanteraka e. Iny moa azo hazavaina raha ilaina ny antony hoe na tsy tanteraka an'ilay 2013. Fa ny fanontaniana napetrako moa izany hoe inona ny hitranga amin'ity taona ity indray araka ny resahana ireny an. Efa nisy haino aman-jery vitsivitsy efa nanasa anah moa izany araka ny mahazatra isaky ny voalohan'ny taona dia manontany. Ny zavatra hisy moa izany dia efa ireny nambarako ireny hoe nampilaza ny fanjakana malagasy izany mba hiomana sy hitandrina fa maro ny tsy tia an'ity fanjakana mijoro ity. Maro koa ny tsy maniry ny hipetrahan'ity ela. Dia ny zavatra hitako hoe hisy ho avy hanao izay fomba hanonganana ity fanjakana ity. Tao anatin'ilay faminaniana izay? Tao anatin'ilay Hisy hanongana io? Ary ny ao ambadikin'ilay izy dia firenena vahiny. Dia izaho moa izany hatramin'izay matetika rehefa misy faminaniana azoko tsy nijanona teto Madagasikara fa eran-tany ilay izy izany an. Dia izaho miteny foana tahaka ny hoe raha olon'ny fanjakana aho izany dia karazana ohatran'ny hoe agent de renseignement. Mahazo renseignement hoe izao no hitranga amin'ity taona ity eto amin'ity firenena ity. Dia amin'ny maha agent de renseignement ahy izany raha izay no itondrana azy dia ameko an'ilay fanjakana ilay renseignement. Ary matetika Sarotra be ny mihaona amin'ny mpitondra fanjakana fa ianareo mpanao gazety no manasa dia manontany dia rehefa miteny aty amin'ny radio na amin'ny télé amin'ny haino aman-jery dia henon'ny mpitondra fanjakana foana izany ireny zavatra ireny ary tsy vao izao tsy hoe akory ny hoe voalohany ange izany zavatra hoe nasehon'Andriamanitra ahy izany ny zavatra hitranga amin'ny taona Fa efa hatramin'ny deuxième république, ianao angamba ataoko hoe vavolombelona, naheno hatrany ny zavatra efa niresahana hatramin'izay. Dia izay izany ny zavatra hitranga amin'ity, dia iny no ampitaina ny fanjakana hoe mba ho mailo hitandrina tsara izany satria tsy maro no mankasitraka an'ity fanjakana ity fa misy tsy mankasitraka koa. Pasteur Maheul, indraindray aho izany rehefa, izay ny ahiahiako amin'ity fandaharantsika izay anao androany ity, sao dia mampitahotra ilay izy, sao dia miteraka korotan-tsain'ny olona, dia sanatrian'izany na ianao na izaho izay mamoaka an'ilay zavatra, Azo olana amin'ny fanjakana. Tsy vao izao ange izany Johary e! Efa mpitondra firy ny teto Madagasikara no efa niresahantsika. Izany ataoko hoe tsika satria nareo mpanao gazety foana no nanasa anah hatramin'izay, ny zavatra asehon'Andriamanitra dia lazaiko mba hiomanana amin'ny zavatra hitranga. Misy mandray ve sa tsisy mandray ilay izy tamin'ny fanjakana nitondra hatramin'izay teo e? Le fanjakana nitondra hatramin'izay zany a, amin'ny fotoana ilazana azy tena tsy mino an'le izy. Fa rehefa mitranga vao. Dia efa mipoitra le izy aty aoriana zay ry zareo vao mahita hoe marina ihany le nolazaina, ataoko entre parenthèse, le mpaminany sandoka. Fa tanteraka ihany le zavatra niresahany aty aoriana. 2025 ve efa fantatrao mialoha hoe hiongana Rajoelina? 2025 vao nanomboka ny janvier nanasa anahy daholo. Tsy haiko efa nisy fandaharana Solanga moa? Efa nisy fa tsy tafahoana mihitsy. Eh, mbola tsy nanasa anahy ianao fa reo haino aman-jery rehetrarehetra reo efa nanasa anahy daholo janvier 2025 na radio na télé. Dia nanasa anahy dia nilazaiko hoe inona ny zavatra hitranga indray amin'ity taona ity, dia efa niteny aho janvier 2005 hoe hiongana ity fanjakana eto an-toerana ity amin'ity taona ity raha tsy voavaha ny delestazy. Izay no teneniko janvier a! Fa opa moa izao nahazo anahy izao. Mangina fa mpaminany izany dia ka raha tsy alany hoe iza haongana an'io fanjakana io. Ny député ary efa milaza hoe hanao mandat telo efatra ka elah indray no miseho opa moa izao nahazo azy izao nanaovan'ilay mpanohana ny fitondrana. Satria tsy mety amin'ilay mpanohana ny fitondrana sy fitondram-panjakana izany zavatra teneniko izany. Nefany an, raha ny tena marina, efa prévu miloha izy izany tokony hiomana. Efa notenenin'ilay rangahy lazaintsika mpaminany sandoka iny anie e! Fa hiongana isika amin'ity taona ity e! Raha tsy voavaha ny delestazy, fa andao vahana ity. Ka maninona ary zao le delestazy vao vahan'le fanjakana? Azo vahana anie zany le delestazy e! Fa le mpitondra mihitsy zany satria za no niteny de hoe mpaminany sandoka de tsy mihaino mpaminany sandoka. Misy condition ve apetrak'Andriamanitra amin'le faminaniana voarainao hoe izao raha tsy izao? Fa tsy mijanona fotsiny izy izany hoe hiongana ity fanjakana Andry Rajoelina ity. Fa nasiana hoe raha tsy voavaha ilay olana. Misy an'izay condition izay. Ee, ka izay manko ilay baiboly manko miteny hoe tsy manao na inona na inona Jehovah Tompo raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony e. Izany hoe alohan'ny handraisan'i Jehovah fanapahan-kevitra, na ho fitahiana io na ho ozona, dia miteny mialoha izy. Iza moa no itenenany? Tsy ny mpaminany izay irahany no itenenany. Dia miteny mialoha izy hoe, raha io ataonareo ka raha tsy mibebaka ianareo, izao no mahazo anareo. Dia misy an'izay mihitsy amin'ny soratra masina. Dia ity izany efa lazainy mialoha, raha tsy izao, izao no hitranga. Aa. Dia ilay olona nefa tsy mino ilay teneninao. Dia ny amin'izao fotoana izao ary, raha tsy inona dia inona? Raha amin'izao fotoana izao izany dia efa mazava izany hoe ho avy, hisy, araka ilay efa nolazaiko hatramin'izay. Vahiny mihitsy no ho avy eto hampiasa izay azony ampiasainy hanonganana an'ilay fanjakana. Raha tsy? Dia raha tsy mailo ny mpitondra fanjakana, raha tsy mi-prendre précaution amin'izany dia ho vitany 19. Ary ity variole de singe ity katra. Za zany efa nahita an'io, azonao? Fa za tsy niteny intsony satria vao miteny ianao dia opa varina, le rangahy ty ve dia tsy mahita afa-tsy loza ihany amin'ity firenena ity e? Za foana no tenenin'le rangahy ty, za fa niteny tamin'le de covid reny ke, opa anie zao e, opa vary raraka no mahazo anah amle izy a, ka ireny zany a, za tsy de taitra na hoe marary fo na mamaly amin'ireny opa ataon'ny olona reny, fa le izy a, rehefa zavatra avy amin'Andriamanitra le faminaniana, Na za miteny azy ary tsy makajy an'iny hoe ahoana no maha possible an'izany. Tsy voakajinao amin'ny maha olona anao izany. Dia arakaraky ny anopan'ny olona sy anenjehin'ny olona lasa ohatran'ny hoe confirmation aty amiko hoe eh avy amin'Andriamanitra iny fa tsy hain'ny olona ny manazava azy, tsy inoan'ny olona. Ya. Hono ho'a Pasteur Maheul, matetika ilay faminaniana ataonao ohatran'ny zavatra ratsy foana, négatif foana zany, tsy mba misy zavatra positif ve hoe nanome faminaniana Andriamanitra fa ho tondra-dronono tondraha-tantely ilay Madagasikara. Misy positif ka. Ay, ohatra. Eh, misy positif hoe itsika tsy ho mandrakizay hoy izy Jehovah hoe hijanona amin'izao fahantrana sy izao fahoriana sy izao fanonganam-panjakana isak'izay mandeha izao. Fa tsy maintsy ho afaka amin'izao tsika zany e. Tsy maintsy ho afaka tsika fa matetika moa zany le le faminaniana tsara tsy de asian'ny olona resaka fa matetika ao amin'ny baiboly ny. Matahotra kosa ny olona ko ampitahorinao ange ny olona amin'ilay izy e, tsy hoe ampitahorinao fa ampitahory ny faminaniana azonao e. Eny e ka zay koa ange ny fandraisan'ny olona azy e, hoe fampitahorana hono aho Johary, hisy firenena hanafika ve ianao dia efa fantatra, dia tsy ho lazaina ve sao dia mampitahotra vahoaka fa aza lazaina hoe hisy hanafika tsika. Hisy cyclone ho avy ve hanapotika an'ity firenena ity mahery vaika be? Dia hilaza isika hoe aza tenenina amin'ny vahoaka izany fa fampihorohoroana e! Ny andro mangarahara. Aa! Hanao, hisy olona hanongam-panjakana. ve eto amin'le firenena, de mahazo renseignement ny renseignement généraux ny fanjakana, de tsy teny mitondra fanjakana izy hoe isy olona manomanokomana fanonganam-panjakana any a, fa aokotsika ho mailo fa hoe mampiroro vahoaka zany. Dina ary zany no de anao tompona andraikitra mahalala alazay ny Baiboly hoe hoadinina ko aminao ny rahan'reo olona reo, satria efa nasaiko nitsoko ny anjo mary ianao fa ianao tsy niteny. Lasa ianao ny diso. De ianao tsy niteny no anadinan'Andriamanitra, satria raha maty reo olona reo na misy mahazo azy, de ho faty reo noho ny tsy fahalalany, satria tsy nitsoka ny anjo mary ianao. Fa raha niteny ianao fa le olona no tsy niaino, de afaka miran'reo olona reo ianao. Zany ake teny samborona nkay Mailhol iny fa manakorotana saim-bahoaka sy ny nama sy ny sisa. De za moa mameraka fanontaniana: za mampiomana ny fanjakana ny zavatra hitranga indray ve no samborona, fa tsy le olona nongam-panjakana ho avy no samborona? C'est le monde à l'envers zany. Io tokotrany any Mailhol, betsaka ny olona hoe maminavinany ho avy ny anao zany zao, faminaniana avy amin'Andriamanitra, fa misy avy amin'ny alalany karatra, misy avy amin'ny alalan'ny tsy haiko. Sikidy. Sikidy sy ny sisa. Ny anizy amin'ny marina? Samy manao ny azo daholo io, de fe samy mijery zay vokany eo. Za tsy de miady hevitra amin'ny olona. Rehefa misy olona milaza hoe zao ny zavatra hitranga amin'ny taonao avy zao, de mijery fotsiny aho, fa za tsy manenjika an'iny olona iny na mikritika an'iny, fa miandry ianao inona no tanteraka, de inona no tsy tanteraka. De fanontaniana anankiray koa mampieritreritra ahy, pasteur, hoe indre mandeha any aho zany naheno hoe nahakasika anao manokana ilay faminaniana, de le tamin'ny 2013 iny hoe ho lasa filoha anao. Fa ny ankoatr'izay a, tsy mahazo faminaniana manokana ho anao ve ianao avy amin'Andriamanitra? Azo aloha moa iverenana kely le 2013 iny zany, raha iny manko no tena mampitabataba. E ka tsy tanteraka le izy, de hoe santiko le Ah, fa iny sisa ny tsy tanteraka. Zavatra nresako zaho filoha no tsy tanteraka, ka tsy tokony mifaly ary ve le olona raha tsy sitraky n'le olona ho filoha e? Za nge tsy mitomany ho filoham-pirenena e, ary za koa tsy mitady ho filoham-pirenena. Tsy moro zany a, zany hitondra firenena zany. Kanefa ianao mirotsaka fidina. Ah, ka zay manko le misy antony daholo ny mampatonga an'ireny firotsahana ho fidina reny zany, fa tsy hoe koriny hoe de mandehandeha fahatany fotsiny ianao e. Maninona moa za tsy nirotsaka tamin'ny 2013 nefa le élection nitombe 2013? Raha ny lojikan-javatra, tokony nirotsaka. Firy ny Sinoa sy ny Karana sy ny Sri Lankais sy ny namany mpanao afera sy ny nama reny tonga tao amiko tamin'ny 2013 hoe tonga amin'ilay zavatra niresahanao ty? Tombe 2013 ny famin'ny élection. Tsisy ataontsika hoe opportunité tsara mihoatra an'ity zay ho avy ifanoana aminao, hiara-hiasa ty. Ny vola sy nitondra 5 milliards, misy 10, fa reny ambony 20 milliards tam'izany. Zany efa nafantatra fa mbola misy mpitondro roa rinany Ravalomanana vao za. Dikany zany tsy mbola izany hitondra orinan'ny Ravalomanana. Le 2013, le chiffre 2013 tsy diso, fa le analyse nay am'le 2000, le faminaniana no diso, satria le faminaniana hoe afaka 10 taona rehefa mitombe 2003, mialy Ratsiraka, mipoaka ny ramandrika, mipetraky le olona apetraky ny FFKM, mitranga le zavatra manokana momba ny fiainanao, de manisanao 10 taona, afaka 10 taona de anao ny filoha. Raha atao miteny frantsay le afaka 10 taona, de après 10 ans izy zay nanao calcul anazy, 2003 plus 10. Diso calcul ianao zany tamin'iny. Tsy le faminaniana ny diso, fa le analyse nay an'le faminaniana. De tafapetraka Ravalomanana, 7 taona nitondrany filoha Ravalomanana ao, raha mandrika no ialany eo a, de ina zavatra nitranga? Tonga 2009. Tao anatin'izay fotoana zay no na nazahoana an'le faminaniana hoe aorian'ny Ravalomanana mbola misy mpitondra roa. Donc tsy mbola iza zany nitondra après Ravalomanana. De zay no tsy nilatsako tamin'ny 2013 na de nisy vola be ary tonga tao amiko. Fa za raha mpanao politika mitady vola, nasiko ane le an'izay nyraisiko na de tsy ho lany a. Fa tsy niraisanao le vola? Ah, ka ahoana moa naraisako n'le vola, nefa za nga mifampiraharaha am'reto olona reto fa tsy amin'Andriamanitra zay naniraka ana? Fa afangaron'ny olona matetika manko ny olona miteny hoe neny io tsy faminaniana fa analyse. Donc na faminaniana le izy na analyse a, samy zavatra mbola futur daholo anie zany. Fa mahasamy hafa amin'ny faminaniana sy ny analyse de ty: raha analyse no ataonao, de maro ny olona mitovy hevitra aminao hoe mitombona io fa analyse. Fa raha faminaniana, de le analyse zany. Avy aminao personnel. Fa raha faminaniana indray, iny tsy avy aminao personnel fa avy any ambony. Donc raha vao faminaniana tonga de ny maro an'isa tsy mino an'iny, ny maro an'isa contre an'iny, ary manomponompo anao daholo, ary ny olona hoe devoly io, mpaminany sandoka, fa aza mino an'izany, aza mety ampirororonareo. Mahagaga tokoa tany hoe kristianina ianao, kristianina ianao, de hoe mahazo faminaniana ianao a, de le kristianina mihitsy ny tsy mino anao. Mahagaga. Zay tsy mahagaga zany, fa zay ny ara-baiboly. Ay. Kristy misy ny laza tsy misy mpaminany masina taniny zany, tsisy an'izany. Zany ke lazaiko anao, ny vahiny anie ny tena mino reny zavatra resako reny, ny vazaha e, ary hitany hoe nitombona daholo izy rehefa mandeha izy, fa tsisy mpaminany masina taniny zany. De zay ho any tsy mbo mampatezitra anah na ho popain'ny olona hoe mangina fa devoly e, mpaminany sandoka e. Manaraka antsika amin'ny FB zao, fa zany zao fa be da be zao ny soratra zao hoe be devoly e, mpaminany sandoka, tsy mino. De le tanora teorina zay teraka nanomboka taty amin'ny l'an 2000 nakaty am'izao zany izy mbola 25 taona zany hoe fa zany hoe tam'ireny fotoana nivoahan'ny faminaniana reny a, itsika fa ataontsika hoe 40 taona mahery no mahatadidy ny zavatra ny resako hatramin'izay. De zany mampatonga an'le tanora mitabataba hoe tsisy tanteraka ny tenenina ny ray azy ke anao tanora voamariko tsy naheno ny zavatra tany aloha. De lozika atao hoe de teraka 2000 anao, 2010 anao mbola 10 taona nga, mbola misy miditra amin'ny lohanao zay resaka faminaniany pastera Maiola na zavatra zay resaka politika tany. Raha fehezina kely zany a, de hoe le faminaniana tonga ao aminao, de anjaran'ny pasteur Maiola no manao ny analyse sy manao analyse ve ianao vao mamoaka ny zao zavatra resahantsika zao a, sa tena le faminaniana iny tel quel? Tonga de direct iny hoe iny ny lazainy a, de De mbola ho ataonao fa analyse ve zao ty zavatra ty hoe mety hisy firenena vahiny? Sa ka nisy ange tsy hoe mety hisy firenena vahiny, fa efa zay le nyresahany. Donc takany araka ny resako hoe takany hoe agent de renseignement ny fanjakana zany ianao e, malala hoe misy olona nonga-mpanjakana ry a, ka na marina le izy na tsy marina, mandray précaution le fanjakana, fa tsy hoe le olona nilaza no samborona. Eny oa, ekeko anie zay e, iny efa niresahantsika teo, fa le hoe anao analyse ianao ve tsy mahafantatra zao amin'ny maha olombelona anao a, pasteur Maiola, hoe iza le firenena? Tsy afaka miteny ianao Mozambika ve sa tsy fantatro, Burkina Faso? Zany aloha manahirana zany e. Fa mety fantapantatrao. Ah, fantatro, fa za tsy afaka manahirana anahy no miteny an'izany a, satria mety hanimbana amindreo le firenena aninareo koa, mety ho za ndray ngamba no tifiriny sy namany eo hoe mamoaka ny secret ve sy ny sisa. Fa en fait hoe le faminaniana, alohan'ny hitrangan'le zavatra de efa miteny an'le izy a. Tsy maninona na lazaina hoe analyse ny ngarainy io e, fa rehefa tsy mino ange ianao afaka manao fanambarana koa, afaka miteny e, za koa nahazo faminaniana na za koa nanao analyse contre an'izany, fa tsy hisy zany, tsy aza matahotra nareo fa tsy ho tanteraka zany. Ohatran'izany nge tamin'ny andron'i Jeremia mpaminany. Jeremia mpaminany nahazo faminaniana tamin'i Jehovah: ho ravy ty fanjakana ty jiosy ty, hozy izy Jeremia, ianareo président mpanjaka na manatona mpanjaka amin'ny Babylona, fa ho avy izy handravanareo, fa raha manatona any ianareo de tsy ho faty, tsy ho dorana ny tranonareo. Fa hozy izy mpanolotsaina ny le mpanjaka jiosy, le rangahy ty, hozy izy, tsy mba maminany soa ny firenena fa loza foana. Fa manino io raha vonoina mihitsy? De mpanjaka moa niteny tamin'i Jeremia: azavao aminahy hoe inona ny tena fandehan'ilay izy. De nitenen'i Jeremia tamin'ilay mpanjaka hoe zao ry mpanjaka no ataonao, fa raha manao an'izao ianao a, de tsy ho faty ianao sy ny fianakavianao sy ny firenena ty a, raha manatona mpanjaka amin'ny Babylona. Fa raha ohatra ianao tsy manao, de vita ianao, hozy izy. De hozy le mpanjaka hoe Zedekia hoe ah, ka le izy ange, hozy izy, latsain'ireto le mpanohatra reto aho raha vao manaiky an'izany hoe io fa voa e, anaovan'ireo vava ratsy ny nama sy ny sisa. De hozy izy Jeremia: tsy ianao anao an'izany reo, hozy izy, fa masina ianao, tena ekeo ny tenin'i Jehovah. De le mpanjaka moa zany, ny jiosy tsy nanaraka ny tenin'i Jehovah, de tonga taminazy, tonga ny fanafihan'le firenena vahiny, de kao maty tao izy sy ny ankohonany rehetrarehetra. Ka le izy hoe atao analyse, tsy atao analyse, tsy na atao analyse aloha izy na tsy atao analyse, zavatra teneniny efa voalaza iny zay. Ka raha mandray précaution ianao zany, mety hiova. De mety hisy hiteny hoe aiza koa misy faminaniana miova zany, fa rehefa niteny Jehovah de tsy maintsy tanterahana. Marina zany a, miteny Jehovah de tsy maintsy ho tanterahana raha ohatra ka. Tsy nanaraka an'ilay torohevitra nomena ianao. Omeko ohatra anankiray, tsika izao tanànan'i Ninive, Jona mpaminany. I Jona mpaminany ange nirahan'i Jehovah e. Ndana hozy izy, mankanesa ao Ninive ianao, dia teneno fa horavako io tanàna io noho ny fahotana mipaika amin'ny lanitra. Dia inona ny zavatra nitranga? Tsy nety nandeha aloha i Jona fa nitsoaka tany Tarsisy. Tamin'ny sambo nandana ny tany no tonga ny loza, natsipin-drahalahy tany anaty ranomasina izy, lanin'ny trondro be, navoakan'ny trondro any Ninive amin'izay izy ny farany. Dia tsy maintsy niteny an'izay izany izy. Naheno daholo ny olona, hatrany amin'ny mpanjaka, filoham-pirenena, hatrany amin'ny farany ambany, naheno daholo an'ilay faminaniana. Inona no nataon'ilay mponina tao? Mpanjaka mihitsy niteny hoe andao tsika hifady hanina, hivavaka, sao mba hamindra fo Andriamanitra mba tsy ho tonga izany loza izany. Hainy rehetra rehetra izany tantara izany. Inona tokoa ny zavatra nitranga? Tsy nozonin'ny, tsy tonga ny loza. Fa i Jonah tezitra tamin'Andriamanitra satria mety nitabataba ny olona tao Ninive. Mpaminany sandoka ilay Jonah iny fa iza koa ze Jehovah nandringana ny tanàna eto izany e? Tsisy nandringa. Ka zay no nahatezitra an'i Jonah hoe, za asainao miteny hoe zao nefa tsy tanterahanao ny teninao, ko nga ny olona te halala an'zany fa za zany no mpaminany sandoka rehefa tsy notanterahanao ny teninao e. Dia efa tezitra tezitra tamin'Andriamanitra indray ingahy ray. Dia mety misy izany cas ohatran'izany an. Ah, d'accord ary. Rehefa mibebaka ilay olona amin'ilay firenena, ka na misy faminaniana loza ho avy ary ao, ka mibebaka, mivavaka ny olona, ny firenena hatrany amin'ny filoha hatrany ambany, mety any Andriamanitra manova an'izay, fa ilay mpaminany niteny an'izay no, miala tsiny hoe entre parenthèses, mihinana ny palmolive. Efa nihaona tamin'ity fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao ity ve Pasteur mba niresahanao mivantana tamin-dry zareo? Tamin'ny oktobra, talohan'ny nandraisan'ny filohan'ny Fanavaozana Mickaël ny fitondrana, nahita ianao, vavolombelona daholo isika, sabotsy ilay fifandonana tamin'ny zandarma sy ny capsat, tsy haiko 11 octobre angamba? Ya, 11 octobre angamba iny, lahady 12 za namoaka fanambarana tamin'ny FB, navoaka radio télé. Mangataka ny filoha Andry Rajoelina hametra-pialana mba tsy hisy rà mandriaka eto amin'ny firenena, mba tsy ho potika ny firenena. Faharoa manaraka an'izay, miangavy ny zandarma sy ny capsat mba hifanatona hanao raharaham-pihavanana. Ka rehefa mihavana sy milamina ianareo dia angatahana ny maramila handray ny fahefana. Ompa moa izao nanaovan'ny mpanaona ny fitondrana Rajoelina. Rajoelina anah zao tamin'ilay izy. Mangina fa mpaminany sandoka eky raha tsy ialahy no iza ko ialahy no tena hoe mialahy Rajoelina dia hiala Rajoelina a! Ialahy no iza no hoe raisin'ny maramila dia raisin'ny fanjakana. Ka andro andro vitsy taorianan'iny dia lasa. Talata n'iny ange ny nanao lahady sa alatsinainy dia efa vita ilay fampihavanana tamin'ny capsat sy ny gendarme e. Dia talata nanao déclaration i Mickaël hoe ndraisiny ny fitondrana. Dia za hoe ah isaorako Andriamanitra fa mba nino anah na ny filoha Rajoelina niala, nihavana gendarme sy ny maramila ndraisin'ny Capsat. Capsat tamin'ny alalan'ny filohan'ny fanavaozana Mickaël ny fitondrana. Dia efa nihaona avy eo anareo? Fa tsy mbola niantso ahy zareo, mbola tsy niresaka tamiko. Za ko moa tsy hoe akory ny hoe raha niteny an'izay ka tanteraka izay dia za andeha hihazakazaka hoe mba omeo toerana ahy e! Satria za nilaza an'izany voalohany ka nisy sahy niteny an'izany voalohany hoe raisinareo maramila io fitondrana io e! Tsy sahy nanao déclaration an'izany na fivavahana na mpanao politika. Dia opa, opa zany nahazo anah zany tamin'ireny a! Hoe tena devoly mpa, le rangahy io dia tsy mahita faminaniana fa tsy loza, fanonganam-panjakana isaky izay mandeha izao foana, isaky izay mandeha e! Zay mihitsy. Fa ity hoe fanavaozana ity ao anatin'ny analyse-nao ve hoe hisy fitondrana hoe fanavaozana ny Repoblika eto Madagasikara? Zareo amin'izao dia manao araka izay tratrany. Inona moa no nanonganana an'ilay mpitondra teo aloha teo, tsy resaka delestazy e? Ary tsy mbola nisy fanjakana niongana tao anatin'ny herinandro izany hatramin'izay nisian'ny fanjakana teto. Lava be, amam-bolana foana. Ie, bidon jaune no nanombohany. Nanombohany dia niongana ilay fanjakana. Fa ilay fanjakana efa janvier efa miteny. Janvier aty amin'ny octobre nefa tanteraka le izy. De iza ny olona mahavita anao analyse zany? De samy teny araky ny analyseko amin'ny octobre io am'ty taona ty miongana, ohatra. Analyse politique ny ataonao zay fa tsy miresaka faminaniana intsontsika. Ah, raha ohatra hoe analyse ho no atao, fa le zavatra lazaiko, janvier, 4 janvier 2025, faminaniny hoe iongana ty raha ohatra ka zao. De ijereo hoe miongana le fitondrana, de ty fitondrana ty fatany tsara fa nampiongana ny teo aloha bidon jaune ary olana rano sy jiro. De jereo fa zay zany anazy ny priorité zany zao mamahany io de efa samy Mety amin'ny pasteur avy eo a. Ye, de efa samy efa mamaha daholy, efa milaza daholo manko e, ny any amin'ny faritra hoe fa mivany anay ny problème. Ino moa ny tadiavana fa tsy zay amahany problème ny tsiraray avy zay. Mety amin'ny antoko politika GFFM tarihinao zany zao fitondrana zao. Zay hatramin'izay zany a, zany ny tsy tiavany matetika le mpitondra fanjakana efa eo amin'ny toerany rehefa avy nanongana, de tsy tiany zareo zay, satria nahoana izay zany a tsy mba midina an-dalambe manongana fanjakana zany hatramin'izay, nanomboka tamin'ny professeur Zafy nanongana ny Ratsiraka, nanongana ny Zafy, Ratsiraka niverina nanongana azy, Ravalomanana tonga tsy nanongana azy zay, nanaongany olona izy tamin'ny 2009, tsy mbola nidina teny an-dalambe zay. Iny koa ny 2018 tsy nidina tany koa zay, satria za mahafantatra ny Miandry fotsiny zany nareo hoe zay mandresy, sakaiza mpandresy mayolona. Ye, ka zay manko le izy, satria hoe fantatro tsara fa mahatonga antsika latsaka amin'ny fahantrana hatramin'izao io de vokatry ny fanonganam-panjakana nisesy teto amintsika io. 89 zany nilaza ny filoha Ratsiraka fa ny taux de croissance économique antsika 9%, fa hatramin'izao anie vokatry zay fanonganam-panjakana ny fandimby nanonganana Ratsiraka tamin'ny 91 hatramin'izao tsy tratra antsika ntsony any le croissance 9% zay. De ahoana moa zany ny ankasitrako idinako any an-dalambe nongam-panjakana? De toute façon ny Baiboly koa mametraka tsara zay fahefana misy de avy amin'Andriamanitra, zay manohitra ny fahefana de manohitra zay avy amin'Andriamanitra. Dikan'izany tsy anjaranay na ny fiangonana no hanohatra zay fahefana misy ty zany, ny fanjakana misy eo, de zay tsy mpanohatra an'io koa, tahaka ny tsy nanoherana ny Rajoelina, tsy nanoherana ny Ravalomanana, ny Hery Rajaonarimampianina sy ny filoha Ratsiraka, de mitovy daholo. Ka na ianao ary no filoham-pirenena eo de tsy hanohatra anao mihitsy zay, satria tsy zay ny filozofia nomena anay. Donc io fanjakana Fa tokony noresiko namana nareo zay ve ny anisan'ny problema, pasteur Mayol? Tsy mandray namana anao a zay mpitondra mifandimby. Satria za tsy partisan le mpanongana, de kanefa rehefa tonga eo izy, tonga ny fanonganana, miantso ahy ny olona hoe andao anao, de tsy mety a eza tahaka ny tsy nanaovako an'izany tariny, tsy anaovako an'izany am'ity zany koa. Raha ohatra nge za zao olona ataoko hoe tsy mankasitraka an'ity fitondrana ty, hoe tsy mety amiko a, tsy niteneniko anie zany vaovao zany. Hoe avelanao. De avelao izy ao rehefa tsy hanina a, za tsy teny an'izany. Fa maninona ny teniny hatramin'izay mpitondra hatramin'izay zao fa fe-potoana itondrana io a, de zao nitranga ao a, raha mandrika ny alany io ao a, niezaka ngery ny filoha Ratsiraka sy filoha Ravalomanana tamin'ireny 2002 sy 2009 ireny, tsy nitifitra, tsy hanao raha mandrika e. Fa tamin'ny 2002 nitondrany filoha Ravalomanana zanadambo nanafika tany Ambohimagodra, tany Diego, taty Fianarantsoa reny, iarahantsika mahita tamin'ny 2002. Tanora amin'izao fotoana zao moa mety mbola tsy teraka ary ny ankamaroany tamin'izany, tsy nahalala an'izany. Poka ihany le raha mandrika. Filoha Ravalomanana koa tamin'ny 2009 efa tonga le fotoana hanonganana azy, niezaka izy ny tsy tifitra tao amin'ny 13 mai, satria tadidiny le faminaniana hoe raha mandrika ny alany eo. De niezaka izy tsy nitifitra, fa nipoka tery Ambotsirohotra ihany ny raha mandrika e, lasa izy. Dikan'izany maninona ny teny hatramin'izay, de maninona tsy miteny an'izao? Raha tsy mankasitraka an'ity fitondrana ty za, mazava ho azy tazoniko aty manokana aty amiko aty zany. Farany, tena farany, pasteur, fa mandeha ny fotoanantsika. Concertation nationale, ahoana ny hevitrao a? Handray anjara ve ny GFFM sa, satria ny FFKM no mikarakara azy, sa moa tsy mpifanohitra nareo sy ny Apocalypse sy ny FFKM? Misy manontany an'izao koa nge amin'ny resaka FFKM zany e, hoe nareo ve maninona tsy miditra amin'ny FFKM le fiangonana zany sy ny sisa? Toa fa mangataka moa nareo fa tsy mety tafiditra. Le izy tsy hoe tsy mety tafiditra, fa le FFKM mihitsy nefa misy sata mifehy azy. Donc ny sata mifehy ny FFKM zany tsy mbola misokatra. amin'ny fiangonana ankoatra izy efa tonta. Nefa ny dikany FFKM ange hoe fiangonan'ny. Fiombonan'ny fiangonana kristianina. Eto Madagasikara. Efatra ihany ve ny fiangonana kristianina eto Madagasikara? Nomen'ny fanjakana lalana. Raha izay fanafohezan-tenin'ny FFKM izay izany an, tokony tsisy zokiny zandriny, tokony ao daholo. Dia hozy ny olona hoe mitomany te hiditra amin'ny FFKM indray hono za. Dia gaga ianao, efa hazavaina ohatr'izay. Inona moa no hoe hitomany hiditra amin'ny FFKM fa hoe raha samy kristianina, tsy aleo ve mitambatra ohatran'ny silamo? Na samy ohatran'ny boudhiste na ny hindouiste tonga dia iray daholo. Fa samy hafa ny dogme na ny doctrine fa amin'ny maha silamo dia miaraka anankiray, amin'ny maha kristiana dia miaraka anankiray. Fohy momba ny concertation. Ka ny concertation nationale zany an, io moa zany no resahana hoe ao no hanapahana ny zavatra tokony ho atao rehetra rehetra. Izay nanatrika foana hatramin'izay, concertation nationale. Fa ny olana amin'izy io matetika, ny zavatra tapaka ao matetika tsy izay no mivoaka amin'ilay. Résolution. Résolution farany. Fa zavatra hafa foana no mivoaka. Dia menomenona daholo ilay mpanatrika hoe zay ange tsy nanapaka an'io fa ahoana koa no vato latsaka avy any io sy ny sisa. Ah ka efa io no tonga avy any. Fa ny fahitako anazy zany an, le firenentsika zany dia misy hery vahiny tena mangeja tsy ahafahan'le firenena mivoaka mihitsy. Dia eritreretinao hoe hanao concertation nationale ve tsika dia inona ny ilana fanampiana vola avy any ivelany? Izany izao fanavaozana tokony ho atao. Izany henoin'ny filohan'ny assemblée Siteny tamin'ny fandaharana teto tamin'ny omaly. Tena hitanao mihitsy hoe manao fanavaozana mihitsy izy. Fa tokony ho ampidiriny ao anatin'izay fanavaozana izay koa hoe raha hanao concertation nationale tsika, Tsy tokony hisy hidiran'ny vahiny izany. Za tsy hoe mankahala vahiny an, fa amin'ny maha firenena hoe mahaleo tena antsika ve dia fikaonandoha iraisam-pirenena ve dia vahiny no hamatsy azy? Fikaonandoham-pirenena e, fa tsy iraisam-pirenena. Ah, hoe fikaonandoham-pirenena dia ny vahiny no hamatsy vola antsika. Tsy fankahalahana vahiny izany fa hoe zavatra tokony ho vitantsika eto izany. Dia ao anatin'izay koa ianao fifidianana. Dia tsika ve dia tsy hahavita hamatsy ara-bola ny fifidianana ataontsika eto? Fa tsy maintsy ny vahiny no hamatsy antsika dia rehefa avy eo manana main mise eo izy dia mazava ho azy tsy maintsy ny olona izay mifanaraka aminy no apetrany eo. Za zao ataoko hoe raha resaka fifidianana tsika, nanandrana aho nanao 2018, za nanao 2018 Tsy hoe za no te hanao, fa zay ny azoko baiko. Teny anah Jehovah ndany ianao mirotsaka, fa ianao tsy ho lany. Hay efa niteneniny mihitsy hoe tsy ho lany. Fa na ny vadiko ary tsy niteneniko an'izany. Fa tsy fantatro hoe inona ny antony asainy mandrotsaka anah hirotsaka fa tsy ho lany. Raha ny logikan'ny olona, analyse-n'ny olombelona dia tsy manao aho. Inona no ataoko ko efa fantatro fa tsy ho lany aho. Fa dia hoe izay izany ny baikony, izaho tsy miady hevitra amin'Andriamanitra, tahaka an'i Abrahama tsy niady hevitra amin'Andriamanitra hoe ataovy sorona ny zanakao ho vonoina, efa izy ary efa 100 taona vao nahazo an'io, efa nitsitrokitro ny lohalika ny rehetra rehetra vao nahazo zaza, nefa io indray no vonoina. Azo toherina anie izany tenin'i Jehovah izany e! Hoe izy manao aza mamono olona, Fa nekeny ilay izy. Ka ahoana ny zanako no atao, fa nekeny ilay izy. Bon, nekeko izany ilay izy. Fa rehefa nandeha amin'izay ilay fifidianana, Tonga ry zalahy rosianina reto tonga tsy nantsoina nanatona anah tany. Nazavainy tao amin'izay ilay resaka. Taty amin'ny farany. Io izy tsy sondage ozy izy le garde du corps rapproché-ko anankiray iny. Araka ny tenenin'ireto ekipako ireto fa efa vita ozy izy le élection. Enao fahefatra. Efa samy manana isam-bato daholo ireo kandida rehetra rehetra ireo. Za tamin'ny voalohany tsy nino. Mba assuré ve izany resaka anao izany hoa? Satria za manao propagande e, tsy mitatitr'olona, tsy mizara vola, tsy mizara t-shirt sy ny sisa Fa aoka anie izany e! Za manatrika an'ilay propagande izany. Fa tonga ny latsa-bato. Nandeha amin'izay ny latsa-bato. Tsimpona akotry. Henoinao tsara anie za aloha e. Ny akotry ary mbola nisy notsimponina fa nisy toerana sasany tsisy akotry notsimponina. Zany e! Zéro. Néant. Néant le izy. Dia inona ozy izy ianao? Zay hoe ny embom-po eny. Zay tao an-trano miaraka amin'ireo. Mpiambina anareo fa misy 18 tao zay. Manana délégué de vote anankiroa zay tao amin'le bureau pifidianana. Tsy haiko, amin'ny 11 zay ny tonga mifidy. Izy le délégué de vote nay tao hoe 5 5, pasteur, efa nisy 150 tsika rehetrarehetra ny teo. Voaka avy any nisy ambatony ariva efatra. Misy fiangonanay ny Fianaratsoa, carte anankiray tao Ambalakely tao, fiangonana zandriny rehetrarehetra, président fiangonana zokola tam'izany. Voaka ny résultat, néant. Na izy mivady ary niady. Tsy mifidy. Ianao koa zany tsy mifidy, na de ny zokinao, ny zandrinao, ianao koa sisy tsy mifidy, sisy ny fidy daholo aloha fa tsy hita le vato. Ohatran'izany koa ny tany faritra maro zany, néant daholo zany. De ino izy ianao zany ny zavatra nisy ay ve zay zany nampatonga an'Andriamanitra ny teny tampoka iny dany ianao mirotsaka fa tsy Fa tsy ho lany. Tsy ho lany na lalako le procédure ny fifidianana eto amintsika. Amin'ny lafiny anankiray aloha, secret ambony be zany a, secret d'état sy ny namany sy ny sisa ary zany, fa teneniko zany satria tsy voazao vao niresaka an'izany. Dikany zany a, efa teo a zany vao nalala fa zaike zany natonga an'rehefa aminanina hoe apetraka ianao, fa na fifidianana zany no ipetrahan'le filoham-pirenena na apetraka le olona, efa vita mialoha ny contrat sy ny resaka. De tsy nanao tsony a tamy 2023 satria fantatro fa tsy mbola iza aloha apetraka, fa mbola averina le filoha teo aloha, fa 2 taona ihany ny azy no fe-potoana hipetrahany eo, 2 taona sasany zay zany ny zavatra azo. Donc ino moa zany Johary mbola andeha rotsoako amy 2023, nefa zay nanao congrès ny mpanaraka ny GFFM rehetra, ny antsoantso daholo mangataka anao président, mirotsahanao, mirosahanao. Efa fantatro le zavatra hoe misy procédure iko, ino mbola irotsako eo, nefa tsy zany no apetraka ao. De zany teny a tamin'ireo candidat, 11 candidat reo, nampitaiko ny hafatra hoe ianareo zay mieritreritra anao boycotté ny fifidianana 2023 io, aza makany amin'ny CENI maka laharana, fa raha vao maka laharana any ianareo, vita ny élection. Ka na iteny ary nareo hoe zay tsy hilatsaka hitaona ny olona tsy hifidy, efa mahazo ny isam-bato daholo nareo raha vao mivoaka avy any amin'ny CENI. Numéro anareo. Mahazo ny numéro filaharana zany. Ya. Dina idejerevy tokoa fa nanao fanentanana nge ny 11 candidat sy teny ny farany a no Nanao propagandy. Nanao propagandy nyrotsaka, fa le 11 candidat efa nijanona, tsisy nanao propagandy intsony ary efa nitaona ny olona tsy hifidy. De etrerety hoe 11 10 candidat efa tsy hirotsaka, fa maninona mbola mahazo vato daholo zareo? Satria efa vita teny amin'ny CENI. Tenenina zany zareo fa tsy mahay olona inona nino mahay olona io, olona mampiresaka mahandaingy io fahaizako zany. Fa afaranako le resaka an'le le resaka politika, satria miresaka manko anao hoe conférence nationale ohatran'izany a, ao no anapanany rehetrarehetra, fa zavaiko fotsiny le zavatra misy eto amin'le le firenena, satria be da be le olona tsy mahalala fa de manompanompa anao fotsiny izy amy zavatra misy. Aiza misy an'izany la miteny olo hoe président lany-bahoaka io e? Lany-bahoaka ahoana? Ahoana moa candidat efa 10 zao no manentana ny olona tsy hifidy, de mbola hifidy ihany olo? Tsisy hafa am'izay ny tamy 2018. Tadidiko tsara i filoha Gasikara teny tamiko hoe, mpanao gazety Gasikara, ministre am'izao fotoana zao, hoe nareo angery pastera rehefa resy ny fifidianana de maninona raha manginy e, fa mamoroporona zao? Aiza koa misy bulletin précoce sy ny nama sy ny sisa zany, makatsy makaroa sy ny sisa. De nomeko anazy le preuve ty ary anankiray hoa tam'izay, ary mataoko hoe mbola Sara ihany, Sara Rabearso nilaza fa tsy hirotsaka izy. De efa nalala daholo ny gasy rehetra fa anoana ny filohan'ny Rajoelina, ka maninona izy tsy nirotsaka, mbola naresy premier ministre Berziky Mahafaly Ravelonarivo, nefa izy efa tsy hirotsaka? De iza Johary ny olona miakatsiny a ndre fiteny couillon sy imbécile, de hoe enao Johary efa candidat fa tsy hirotsaka ah, de tiako Johary a, de mbola datsaka vato anao ihany a, fa efa vita le izy, efa manana isam-bato daholo le candidat rehetrarehetra, de mivoaka ho azy le izy. De iny zao le fifidianana tamin'ny 2023 iny koa mitovy am'izay ihany. Ka itsika zao raha anao fifidianana am'ity, ny amako de efa niteneniko, raha ohatra ka mbola atao tany Afrique du Sud io a bulletin io, na fifidianana solombavam-bahoaka io na filoham-pirenena, za hoa tsy hanao tsony raha mbola totany, satria any ny mana fanomezam-pahasoavana. Manao an'ilay bulletin précoché. Fa ny eto amintsika tsy mahavita an'io. Zaho tsy hanao intsony a, raha mbola misy io zavatra io. Fa zay moa zany ny iainantsika eto amin'le firenena, dia miara-mahita eto daholo tsika. Fa ny angamba ny hevitro farany a amin'ny ty fanjakana misy antsika amin'izao fotoana zao ty, andeha tsika hitomban-dahy mba hiditra an-tsehatra, mba hiaro le firenentsika, mba tsy ny vahiny foana no hanjaka eto. Fa tsisy vahiny faly amin'ny androsoanao zany, satria raha vao mandroso ianao dia mahaleo tena, dia ny dikan'izay tsy hiankin-doha any aminazy intsony. Tian'le firenena vahiny zany dia tsika hiankin-doha aminazy mandrakizay mandrakizay. Dia amin'ity zavatra mitranga ity zany, efa mba fanovana ny atao e, dia andao mba hiaraka hitomban-dahy daholo hoe mba hiaro ty fanjakana ty amin'izay mety ho fanafihan'ny na avy any ivelany na avy ato anatiny, mba tsy hisian'ny fanonganam-panjakana isak'izay mandeha lava zao izay manapotika ny firenentsika. Ok zay, pasteur, fa mihoatra be le fotoana tsika. Pasteur Maël ty zany tsy azo resahana elaela fa tenenina taniny mandeha izy dia lavabe. Misaotra betsaka aloha e. Ka tsy aleo ve mba mazava aloha le resaka zany, na maika ire hiala eto nefa tsy hazava ny resaka, dia manjary lany fotoana fotsiny koa tsika, fa mba misy zavatra hoentin'ny olona zay. Hevitra ny ahy navoakako a, analyse ny navoakako fa tsy faminaniana. Zay ny zavatra misy eto amin'ny firenentsika, dia mba samy mba mijery hoe ahoana ary ny fomba atao hivoahantsika amin'izao krizy zao. Raha mila anah moa ny tsirairay avy, raha mety ny teniko dia raiso, raha tsy mety teniko ny ariana, fa aza zah no ariana. Misaotra tompoko. Mankasitraka. Dia tapitra ny fandaharantsika, mametraka ny mandra-pihaona sy mandra-piresaka indray, tompoko avy sy tompoko.